Miarahaba tompokila, miarahaba tompokivavy. Fahalitafahoana aminao indray eto amin'n'ity fandarana manokana ity. Anio isika dia iresaka mikasika ilay birao fandraisana fitarainana na ny centre d'écoute et judiciaire eo anivon'ny commune arivon'ny mamo. Miandraikitra ny famahana olana eo anivon'ny fiarahamonina izy io ary tena manampy betsaka amin'ny fitantanana ny raharaha anatin'ny fiarahamonina ihany koa. Resaka lafiny ara-tsosialy eto amin'ny commune urbaine arivon'ny mamo. Tsara aloha ngamba mialohan'izay a ny mifakafantatra kely a ny tenako natao hoe razanako to jaune atalehan'ny kabinetra ny ben'ny tanàna eto amin'ny commune urbaine arivon'ny mamo ary tokony andraikitra amin'ny bureau a fandraisana ny fitarainana sy fihainoana ny fitarainan'ny olona ry fanomezana torolalana araky ny lalàna na fifandaminana iny koa izay azo nay atao amin'ny resaka olana ara-piarahamonina. Olona mianaka moa zay eto a dia madame Iora miaraka amiko ato a zay ray bro eto zay mianaka ary samy misahana io raharaha io zay azo lazaina hoe politika ny ben'ny tanàna hanomboka hatramin'ny nidirana ary anisan'ny raharaha goavana eto amin'ny commune satria raha ny olona mifrequente an'ity baronay ity dia tena anisan'ny be indrindra raha atao amin'ity commune urbaine misy anay ity. Raha tsy laza aminareo fotsiny a fa amin'izao fotoana izao zany dia efa any amin'ny 170 fitarainana zany a no voarainay izao tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Miara-miasa amin'ny polisy zandary ary ny fitsarana ity centre d'écoute ity. Raharaha efa tsy vaovaha an'ity centre d'écoute ity vao miakatra eny anivon'ny fitsarana. Tamin'ny voalohany aloha zany raha mbola tsy nisy le centre d'écoute dia araka ny teneniteny aloha hoe politika ny ben'ny tanàna mihitsy izy io. Mampolitika ny ben'ny tanàna azy a satria raha betsaka ny olana rehetra raha diso be loatra ny olana ety amin'ny fiarahamonina ka raha ohatra ka tonga any amin'ny fitsarana avokoa reny olana eny amin'ny fiarahamonina reny a dia potika tanteraka ilay fiarahamonina ary dia ho sarotra ny fitantanana ny tanàna ao anatin'ny olana. Dia zay natonga ny ben'ny tanàna nandray an'izay andraikitra izay ary efa tonga fampiresaka ny fihaonana hatramin'ny commissaire de police ny commandantny gendarmerie nationale ny groupement ny lehiben'ny fitsarana teto arivo mamo efa nisy fifampiresahana mihitsy hoe raha mbola mba azo atao ihany dia alao a mba andalo aty amin'ilay aloha ny olana eny amin'ny fiarahamonina eny a zay vao mankany amin'ny fitsarana ka rehefa ohatra sanatrika tena tsy vitanay zay zavatra zay a zay a vao mandeha mandalo polisy a sy na gendarme sy mankany amin'ny fitsarana fa raha mbola azo atao ihany a dia mbola alana eto ary azo lazaina hoe ny 90% ny olana rehetra mitranga sy miseho eto aminay a dia mbola voalamina eto ihany atreto resaka fiarahamonina. Hatramin'ny nitsanganan'ity centre d'écoute ity a dia tsapa fa niaina ny tahan'ny fanolanana teny anivo ny fiarahamonina satria tokoa mantsy a nisy ny paikady napetraka andeha raha oarahantsika ny resadresaka natao tamin'ny tompona andraikitra mikasika izany. Fanolanana zany nisy fotoana talohan'ny fisinay dia somary betsaka teto amin'ny commune urbaine arivon'ny mamo fa nisy fotoana niara-miasa tamin'ny zareo fitandrina filaminana zany zahay a dia tena hoe niezaka mihitsy a namongotra n'ilay resaka fanolanana na mizazatsy amin'ny fotoana dia efa tena vitsy efa fongana zany izy tamin'ity e tamin'ity taona ataoko hoe roa taona tao zany izy fongana. Isan'ny asa taonay vaindohandraraha ny resaka fanitarana indrindra tamin'ity taona ty a dia niara-miasa tokoa izay tamin'ny commissariat de police a sy tamin'ny jeunesse sport a tamin'ny population fa zareo avy eo amin'ny agent communautaire ny jika ny croix rouge eto a arivo mama ny croix bleu eto arivo mama ihany koa
Andrindra ny fanentanana ho fisoroana ny aty amin'ny resaka herisetra amin'ny fototra malana mavavy. Dia nijerevanay voalohany aloha hoe inona izany ny isan'ny fototra mahatonga ny herisetra. Dia rehefa natao ny statistika tatao aminay dia ny ady amin'ny zava-mahadomelona aloha nataonay fanentanana. Dia ny isainy koa ny ady amin'ny vohoka aloha loatra ary fampahafantarana ny lalàna laharana fa 5:30 ohatra valo mikasika ny ady amin'ny herisetra ny fototra malana mahavavy ary ny fomba atao raha hiarana na mahita izany herisetra izany. Ny toerana nalehanay a dia maro dia maro tokoa, izany hoe efa nitety amin'ireo sekoly ireo zahay a, ny fokontany a hatrany amin'ny fiangonana, izany efa nataonay daholo satria alohano misoroka izay vao mitsara. Izay ary no azona tolotra ho antsika. Inonay fa hitondra fahalalana ho antsika any an-tokantrano izany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.